Miarabanao ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao toy izao ny sary azo avy amin'ny zana-bola anaraka ny hitantsika amin'ny sary izao dia mivoatra aingana ilay tangondro-drano natao avaratra atsinanan'ny Madagasikara ka nivadika rivodoza izy tamin'ity an'ity gamane moa ny anarana fiantso an'ity rivodoza ity. Izao ny mahakasikasika azy tamin'ny anio tolakandro tamin'ny 3 ora tany hoany dia manodidina ny 300 kilometatra avaratra atsinanan'ny Vohemara no nisy ny foibe ny gamane ary sokajina forte tempête tropicale no sokajy misy azy niakatra aloha zany ny rivotra miaraka aminy raha mitahany tamin'ny anio maraina satria dia manodidina ny 10 kilometatra isan'ora izay rivotra izay arahana tafiotra 510 kilometatra isan'ora mikisaka miandalana miatsinanana somary atsimo atsinanana hatrany aloha izy ary mahafaka 3 kilometatra isan'ora raha ny atotakevitra sy ny foronana farany dia ahina ivoatra akaikina morontsiraka na ipaka amin'ny morontsiraka ny sava mihitsy zany ny ivony tia rivodoza gamane tia raha pistolakandro na ny alina amina tanjakana cyclone tropical na cyclone tropical intense zany hoe mety hisy rivotra hatrany amin'ny 50 ka hatramin'ny 520 kilometatra isan'ora amin'izay izy tombanana manakaikina ipaka ny morontsiraka ny sava izay korotana hatrany mazao azy ny toetry ny andro amin'ireo faritra azavady anasy ny any amin'ny faritra analanjorofo fa manoloana ny ambana goavana izany dia iangaviana ny ponina amin'ny reto faritra manaraka ireto mba hampiatra ny fepetra mahakasika ny loza manambana amin'ny loko mavo ho an'ny faritra Diana, ny faritra Sava ary ny faritra Analanjorofo iray manontolo iny. Ny mpanjoana ranomasina ihany koa dia iangaviana aloha zany tsy andrika misy any manodidina ny morontsiraky ny Atsinanana hatrany amin'ny morontsiraky ny Vatomandry no ny alin-drano ateraky rivodoza ity hatrany. Ny rotsakorana dia obetsaka hatrany ihany koa satria dia mivoatra amin'ny morontsiraka Atsinanana Nosy ity rivodoza ity ka manoloana izay dia isy ihany koa ny fampitandremana noho ny abetsahana rotsakorana izay miatra amin'ny lakamisy ho avy izao ny faritra Atsinanana amin'ny loko mavo ary koa ny distrikan'ny Belanana sy ny any amin'ny Befandriana avaratra ary mandro tsara miatra izay ho an'ny fahavalo amby roapolo ny volana ny orana miaraka amin'ny rivodoza hatrany moa no ina hitondra izay rotsakorana betsaka izay. Loko maitso kosa izany ho an'ny faritra Alaotra Mangoro ny rotsakorana andrasana raha toka sanatria mitrangy izay dia manodidina ny 50 ka hatramin'ny 20 milimetatra ao anatin'ny 420 ora araka ny hitantsika amin'ny fahitalavitra izao. Izay no mahakasikasika ny farany toetry ny andro eto Madagasikara kosa indray aloha dia ny fisian'ilay rivodoza aloha zany no tena mba toerana na mandrafitra toetry ny andro any amin'ny tapany avaratra Atsinanan'i Madagasikara. Ny ambiny kosa dia ny alizay no saika mibatoerana hatrany. Ny maripana mazava azy dia midina aloha ny maripana indrindra amin'ny tapany avaratra Madagasikara sy ho an'ny avoatany izay somary mbola mijanona mangatsika hatrany aloha amin'ny ankapobeny ankoatry ny any amin'ny ilany atsimo andrefany Nosy izay mety tafiakatra hatrany amin'ny 9 degré Celsius ny maripana atao anatin'ny 3 andro. Hitantsika eo ny mahakasika an'izay fa toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rapiso vao maraina dia obetsaka ny rotsakorana any amin'ny faritra Sava sy ny faritra Diana, ny faritra Analanjorofo manorana malefaka kosa ho an'ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovonano sy ny faritra Atsimo Atsinanana, mandraona mety araina herika ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany Atsinanana ny avoatany iray manontolo iny. Balika kosa ny masoandro any amin'ny ilany andrefana ho an'ny rapiso tolakandro mbola mitohy hatrany ny orana izay mety aray kotroka indraindray ho an'ny faritra Sava, Diana sy ny faritra Analanjorofo ary efa manomboka mitatra tsikelikely any amin'ny ilany Atsinanana ny faritra Sofia sy ny faritra Alaotra Mangoro ny orana malefaka ihany koa ho an'ny faritra Vakinakaratra sy ny any amin'ny faritra Moromania Matsiatra Ambony dia mandraona mety araina herika torak'izay ihany koa ny any amin'ny ilany Atsinanana ny faritra Analamanga, mandraona kosa ny andro ny faritra Vatovavy, Fitovonano sy ny any amin'ny distrikany Taolanaro ny any amin'ny ilany andrefana dia omaina ny andro raha amin'izay andro ny rapitso izay. Ny maripana vovinavina dia manodidina ny 420 ka hatramin'ny 520 eo ho an'ny avoatany izay mety midina hatrany amin'ny 13 degré Celsius kosa ho an'ny faritra Matsiatra Ambony. Ny morontsiraka Atsinanana Nosy ihany koa dia midina tanteraka izay maripana ambony indrindra izay satria dia eo anelanelany 9 ka hatramin'ny 12 degré Celsius raha ny any amin'ny ilany andrefany Nosy kosa indray dia miakatra ny maripana indrindra ho an'ny morontsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara iny izay mahatratra 7 degré Celsius ny maripana vovinavina amin'izay rapitso izay hatrany. Ny androny alakamisy kosa indray mbola mitohy ny rotsakorana any amin'ny faritra Sava sy ny faritra Analanjorofo ary mitatra ho an'ny ilany Atsinanana amin'ny faritra Sofia izay ary ny faritra Alaotra Mangoro iray manontolo torak'izay koa ny faritra Atsinanana izay somary manatombo aloha izay rotsakorana izay
amin'ny maraina fa ny atoandro kosa dia mety efa manomboka misy fisavana ihany zay raha ho an'ny faritry Sofia iny sy ny any amin'ny faritry Diana moa zany zay mety miendrika tandrivindraona tsotra izay orana izay ho an'ny morontsiraka atsimo antsinan'ny Madagasikara ihany koa dia mety hitrangana tandrivindraona manify indraindray amin'ny tapakandro hariva mandraona ny andro zay mety arahana tandrivindraona ihany koa ny faritry Melaky, ny faritry Betsiboka sy ny faritry Bongolava ary ny tapany atsimo amin'ny faritry Boeny ny ambiny dia maina aloha ny andro raha ny maripana voavinavina amin'izay androny alakamisy izay hatrany 7 ka hatramin'ny 9 degré Celsius ho an'ny avoatany ary manodidina ny 9 degré Celsius kosa ho an'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy ny any amin'ny morontsiraka avoany atsinanana Madagasikara ary 7 na 8 degré Celsius zany ho an'ny tapany atsimo atsinanana mbola mijanona ho 7 degré Celsius kosa ny maripana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefany Madagasikara. Manana antsika ny fandaharana amin'ny tia an'io ny toetry ny andro ho an'ny Zoma tombanana efa miamana lavitra ny morontsiraka ny lay rivodoza ka vokatr'izay dia mbola mety hitoetra ihany aloha ny orana any amin'ny morontsiraka faritry Savasy Analanjorofo ary faritry Atsinanana fa efa manomboka miamiana tsikelikely aloha zany izay rotsakorana betsaka amin'iny morontsiraka iny izay. Ny ambiny kosa dia tombanana ho maina aloha ny andro na dia somary andraondraona ho an'ny avoatany raha ny maripana voavinavina amin'izay andro ny Zoma izay efa manomboka mety hisy fiakarana ny maripana indrindra ho an'ny avoatany sy ny morontsiraka atsinanana nosy satria dia tombanana efa tratratrany amin'ny 3 degré Celsius ho an'ny tapany atsimo atsinanana ary manodidina ny 5 ka hatramin'ny 7 degré Celsius kosa ho an'ny avoatany ny any amin'ny ilany andrefana tsy dia misy ny fivana goavana mahakasika an'izay maripana izay satria manodidina ny 3 ka hatramin'ny 7 degré Celsius eo hatrany aloha ny maripana amin'izay andro ny Zoma izay hatrany. Ny tany falitohan-drivotra teto Antananarivo ary ambanina ny fetrany OMS avokoa ny rehetrarehetra voaray raha ny mandravitry ny toetry ny andro atao anatin'ny 3 andro ho avy no jerena dia vinavinaina hijanona ambany hatrany aloha zay falitohan-drivotra izay eto Antananarivo renivohitra. Izay meteo dia tsy mitsahatra hatrany ary mankasitraka anao tamin'ny fandraisana anjara sy ny fanotronana tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toetry ny andro zay nankalazaina ny faraky amby 20, ny 12 ary ny 13 ny volana Marsa lasa teo ary manantena hatrany ny fiarah-miasa sy ny fandraisana anjara amin'izany amin'ireo hetsika izay karakaraina eto anivon'ny sapan-draharaha famantarana toetry ny andro amin'ny fotoana manaraka. Izay ny meteo tamin'ny tia an'io tia raha pizy iray fotoana manaraka veloma.